miaramila, ny zandary ary ny polisim-pirenena izay raisinareo dia ny fiarovana ny filoham-pirenena. Zava-dehibe izany hozy aho satria indraindray ohatran'ny adinon'ny olona fa izay fiarovana filoham-pirenena izay dia fiarovana ihany koa ny vahoaka satria fiarovana ny safidiny izay nifidy an'io filoham-pirenena io. Ary tsara manamarika an'izany zavatra izany satria tsy izahay no miady an'izany fa heveriko fa ny vahoaka no mendrika an'izany zavatra izany. Ka dia mbola mirary soa anareo rehetra aleo an'asa hoy aho amin'ny asa izay ho tanterahanareo satria rehefa naheno teo aho izao dia tena mahafinaritra mihitsy ilay Filamatra eo le hoe honneur, intégrité, fidélité, confiance sy ny sisa Zava-dehibe mihitsy izany eo amin'ny fanatanterahana ny asa izay sahaninareo ary indrindra eo amin'ny fanompoana ny firenena.